Ambara kely hoe tsilovy kely ny vatany dadabe. Ndao, ndao aloha aloha, ndao aloha. Direct aloha tafika. Mankasitraka ny Joko Be Rossy amin'izao fotoatotoana izao na dia efa minuit ary. Aty anaty randramafy amin'ny andro alina fa ataon'ny olona levona e. Anirotra. Tsilovy izy. Hitasy fa hatrany États-Unis hatrany Canada mijery azy daholo. Io zoky Ramafa aterina amin'ny andro alina e, tôbily BMH ty. Zay zany mba fanomezam-boninahitra azy farany eo amintsika rehetra rehetra fa dia akory atao. Zay le fiainana. Zay tonton Rossy. Zay ki tonton Rossy mbo tsy nahazo an'le mba mafampana miandrana baina. Andraso, alefa koa rehefa zay. Tsilovy le rony. Eo am-pialany any, eto an-tany efa maty, ny any ankoatra tontosany, boziny. Sinasina ny tontolo Kananezany feo Omanako Mangakoako moramora Tomanakora Boziny. Sinasina ny tontolo Kananezany feo Omanako Mangakoako moramora Tomanakora Io tafisa zanany io resaka aminareo. Nareo any États-Unis, any France rehetra any miaraka mandevona ny tonton Ramafotsika aty Itaosy vinany. Resaka vinany. Tsilovy ny tarehan'ny tafisa sady tafisa maintimainty be dia tsy hita. Zao. Manomboka azy. Alefaso ny hafatra tafisa. Ya, merci an'ny Zoky Be Rossy fa mbola minuit zao a. Minuit zao fa mbola tonga eto tsika tsisy miala. Mankasitraka ny vahoaka malagasy a. Mankasitraka anareo nampita ny ranomasina any a. Mankasitraka ny fitondram-panjakana. Io dadabe Ramafa voatitra izy io. Ok, ao tsika miaraka. Termira zalahy. Oh, alefaso le hira e. Oh, Ory velona eto an-tany. Ame Famifankatiava ihany. Asia Tsy anao anao modely. Otony reny tantely. Otony reny tantely. Ory velona eto an-tany. Famifankatiava ihany. Alevina niritra zany tonton aloha zany fa. Ho avy ny andro hitondrantsika azy eny amin'ny tena toerana tokony hisy azy. Ohatran'izao zany aloha zany no hitondrantsika azy a. Anareo mpirevy ramafa rehetra any Etats-Unis any, Canada rehetra any, any France rehetra any. Zao zany aloha no asiantsika azy a. Fa ho avy ny andro hametrahantsika azy amin'ny toerana mamety azy. Reo ry zalahy reo mikarakara. Fa tonga dia misy vues be dia be. Zay aloha fa rehefa avy eo indray. Zay fa mety. Dia lisa nareo mitsilo ary foana. Atsilovy. Rehefa ary zay vao tiana tady e. Efa en direct Balina mipapasa. Eo aloha lah, en direct mandeha. Paparamafy fa asiantsika amin'izay izy. Tsilovy, tsilovy le vata. Tsilovy foana izy, tsilovy foana izy. Zay. Eo fotsiny aloha. Moramora ihany. Dia zao le izy. Azafady eh. Mangina ma ianao. Milamina tsara ny asa eo a. Hello ah. Tsy milatsaka eo fa jerenay fotsiny io. Azo atao mahitsy tsara mandafitra io. Atao mahitsy tsara mandafitra io. Atao mahitsy tsara io. Oh, oh, oh. Eh, fona fa to dia sy biriky afo. Oh. Aje. Jondra mainty reno. Atao mahitsy tsara atao mahitsy tsara. Eh, mba manao azafady tompoko. Mba manao azafady tompoko. Andraso aloha ah. Mba manao Ry bety. Aje. Aje. Milamilamy latsaka lalo aleo lamba le zavatra atao eo. Mba manao azafady tompoko. Aleo lamba aleo lamba. Zara, andraso aloha. Io za- manao ny zavatra atao amin'ny fo manao an'io a. Atao amin'ny fo io da araham-bavaka io. Ah, ah. Atao amin'ny fo ka. Azafady aloha. Atao amin'ny fo a. Monina. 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 Atao amin'ny fo io. Ah, mba teneno aloha le olona rangahy fa atao ohatran'ny samy miteny daholo e. Mba manao azafady tompoko. Ah? Ity a. Nalainareo tao anaty tomobile tao ty zavatra ty. Dia efa natodika anareo ve ty? Fosika. Efa natodika anareo ve raha mafy? Sa aloha ve nandeha sa ny tongony nandeha? Trano biriky, trano ihany valy, fa trano tavamamba, vato anaty lela tany io. Efa ty? Efa eo io. Misy ary ianao, mangina ianao dia mangina ianao. Direct tsika fa ao zao a. Mangina raha dia tonga dia mangina miaraka amiko. Andinina zany. Izay no teniteneny eo. Tonga dia mangina. Fa tsy mihira-pivavahana amizay na. Zao nga ry zoky be no misy e, zava-misy e. Nataon'ireo anirotra ny tena rabainina be e. Mba alaivo sary mihitsy manao zoky be dia mba alefaso any e. Dia ahoana raha vazaha hoe tsy manaraka fa ao anatin'izay mavoaka varavarana tsy afaka mivoaka. Ao aloha alay sary, aleo aloha zareo. Ao tsika aloha misy malalaka kely aloha. Malalaka kely aloha mba haka sary kely zoky be. Ao me lalana kely zoky faly. Tena Ah, jalan-jalan tu. Zao nga zoky reo tsy mbola nandevina alina ohatry zao. Tsy le brique. Aza tsipy fotsiny zay. Asio vazy kely rangahy zany e. Asio vazy rangahy zany e. Vazy mandeha. Tonga dia ataovy tsara ny finition ry bainina. Fa maninona raha tsy be baiko fa midina ohatra e? Raha dia midiny. Aza ampirisihana hidinao izy fa tsy vao mainka mikorotana io e. Tsy hitako ny ataovonareo tena nareo tena naka sisiny daholo a, lamina le mitangorona. Azafady kely a, azafady ry frera, aleo mba hazava be eto fa ao le jiro ty ne tena tarafinao e. Zao. Azafady raha aloha mba hitsony kely ao ty e. Ao eo mazava eo e. Mba ampisary kely e. Rantany maniry an'io fa tsy Voaray hono fa DJ Francis fa mandeha. Zay mahita an'le sachet hono e, mba ampitapitao any e, zay mahita an'le sachet fa tsy tadidy. Sachet, zay mena. Sachet hono a, zay mahita an'ilay sachet hono mba ampitapitaina. Sao dia anaty tomobile fa izy hanina teo ilay teo. Mafiry zay ke? Mafiry zay? Amin'ny 12 sasany. Amin'ny 12 sasany alina ety Vinany manatitra ny tonton Ramafa. Rehefa nisy ny ordre avy any amin'ny préfecture fa tsy maintsy alevina androany alina izy, dia mbola reo midododo ny fianakaviana manatitra azy aty raha tokony ny BMH no mandevina azy. Azo eritreretina zany hoe mety Covid no nahafaty an'i tonton Ramafa fa. Efa narefo tamin'ny aretina nahazo azy izy a. Dia zay ny lahatra zay. Ho anareo rehetra rehetra mpirevy azy mijery amin'izao fotoana izao a, ato izy a. Mbola ho avy ny andro hikarakarantsika azy any aoriana. Ireo daholo ny bakaritra sy ny akama rehetra rehetra ireo manatitra azy aty amin'ny fodiany farany. Ireo fianakansa rehetra rehetra ireo tsy mifanary. Mbola ho avy ny ho avy ny andro mbola hanaovantsika hamadihantsika azy amin'ny toerana mendrika azy fa tsy mety izao, tsy mendrika izao. Akory atao. Dia tsara le sase. Aza mbola latsaka aloha le rano tany. Atao amin'ny sisiny kely mihitsy e. Le rano tany mbola tsy alatsaka. Oka aloha e. Oka aloha fa sasany. Ino anjara? Io maître io manatitra ny Ramafo. Ny fianakaviana rehetra. Satriko ianao miaraka amiko fa tiako dia tiako tokoa ka raha azoko atao dia nohaniko fa finoany henakisoa Satriko ianao mba ho tia ty foko manatona anao raha toa ka ny tompom-pitia tsy mitraka anareo mpanavao. Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour et ça va toujours l'amour. Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour et ça va toujours l'amour. Satriko ianao miaraka amiko fa tiako dia tiako tokoa ka raha azoko atao dia nohaniko fa finoany henakisoa Satriko ianao mba ho tia ty foko manatona anao raha toa ka ny tompom-pitia tsy mitraka anareo mpanavao. Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour et ça va toujours l'amour. Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour et ça va toujours l'amour. Satriko isika mihira eo amin'ny lapam-pitiavana ka ny biby matanjaka indrindra mety handositra antsika raha havana. Satriko satriko foana mba ho tiana ny lalam-bary ka navoaka isika nanova ny fitiavana ato Matavy. Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour et ça va toujours l'amour. Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour et ça va toujours l'amour. Satriko isika mihira eo amin'ny lapam-pitiavana ka ny biby matanjaka indrindra mety handositra antsika raha havana. Satriko satriko foana mba ho tiana ny lalam-bary ka navoaka isika nanova.